Nanahoana ny fiandrasana ondry tany an-tsaha tany ry Davida? Milamina tsara? Isaorana an'Andriamanitra fa tonga aty daholo ny ny ondry e. Sarotsarotra koa ny androany fa nisy liona sy bera ange nanafika an'ilay ondry tany e. Tsy omeko anao izany ny ondry ampiandrasan'ny raiko anah. Ry Bera, tsy manantokantona ny ondry andrasako ianao. Inona ianao? Ty indray be resaka, ty indray be resaka, aza maty kambo a! Hita hoa fa le tiako miseho amin'ilay tsy aiza koa zao nisy an'izany fa aza mamorona. Mba henoy fotsiny ilay ankizy rehefa miteny. Nenareo dia io zaza io foana. Tsy mandainga mihitsy io zaza io hatramin'izay. Vavaka ange io e! Io ary no tena mivavaka indrindra aminareo. Isaorana an'Andriamanitra izany ry Davida a! Dia tsy naninona ianao? Tsy naninona ary Neny ah! Jehovah ange mpiandry ahy e! Tsy hanan-java-mahory aho. Dia tsy natahotra ve ianao tamin'izany? Raha izaho aloha no teo amin'ny toeranao tena natahotra aho e! Tena tsapako akia fa miaraka aminà Andriamanitra aho. Dia na mamaky ny lohasahaloko ny fahafatesana aza aho dia tsy hatahotra ny loza. Raha sarasaiko amin'ny sabatra ialahy androany, dia hotsondromiko amin'ity lefona ity. Ianao manantona anà amin'ny sabatra sy ny lefona. Izaho kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny miaramilan'i Israely izay efa noekenao. Davida sy Goliata, finoana mandresy tahotra. Sarimiaina kristiana malagasy vaovao be, hivoaka ny 20 septambra 2025 eto amin'ny MCTV. Tahaka ireo sarimiaina efa hitanao eto amin'ny MCTV dia ny scénario 100% malagasy, mpilalao 100% malagasy ary animation 100% malagasy. Tsy mivoana amin'ny Baiboly nefa ny tantara. Tantara tena mampientanentana, hitondra fahendrena sy lesona ary fampaherezana ho antsika rehetrarehetra. Hampitombo ny finoanao. Hivoaka manomboka ny 20 septambra 2025 izao any amin'ireo fiangonana misy anao. Omena tombony manokana tsinona ireo mpampianatra sekoly alahady izay mandefa ireo sarimiaina kristiana eto amin'ny MCTV. Maimaimpoana fa misorata anarana ato amin'ny pejy na amin'ny alalan'ny mailaka na amin'ny alalan'ny telefaonina izay misoratra eo amin'ny écran anao. Soraty manomboka izao ary ny anaranao sy ny fiangonana misy anao andefasanay ny vidéo. Ho an'ny rehetra kosa, abonneo ny chaîne youtube an'ny MCTV na ny pejy raha eto amin'ny Facebook ianao na tsidiho mandrakariva ny https deux points slash slash mctv point mg hanarahanao ny tohian-tantara sy hijerenao ireo dessin animé maro hafa izay ao anatin'izany site izany ihany koa. Apartao, zarao, teneno ireo namana akaiky anao fa efa mizara ny filazantsara koa ianao raha manao izany. Davida sy Goliata, finoana mandresy tahotra, mivoaka manomboka ny 20 septambra 2025 izao eto amin'ny MCTV.